afaka ampiasan'ny TVM sy ny RNM ny fanentanana sy ny fikarakarana ny fifidianana ny senity vita ny fifanarahana nanomboka akoatr'izay ny fampifanana ny mpanao gazety amin'ny fikarakarana ny vaovao mandritra ny fifidianana. Manomboka amin'ny taona 2014 ny tetikasa ahatonga ny Madagasikara ho sotro ny ranomasimbe indianina ny faritra Sofia menabe ary vaky nakatatra ny voakasika izay. Nan'ny atrikasa momba ny dia ho an'ireo lina amin'izany ny Lamako Events ny anarana izany dia nentim-paharazana ny tanjony isan'ny vaovao atolotranao amin'ity alina ity ireo. Rahabatsika rehetra ny tokatranao manaraka ny televisiona malagasy amin'ity alina ity ary manasantsika anaraka izay rehetra amin'ny farany vaovao izay naroso ny antony fa fantatsika dia ny fanambarana ho an'ny vahoaka malagasy atao ny filoha Andry Nirina Rajoelina araka ny fanampanantenan'ny filohan'ny tetezamotana dia amin'ny vahoaka malagasy ny voninahitra ary izy tenenany voalohany ny ka izarany ny fanapahan-kevitra no raisiny mikasika ny fifidianana filohan'ny publika izay atao amin'ny fahavalon'ny volana May amin'ity taona 2024 ity. Noho izany dia ny filoha Rajoelina dia fanambarana ho an'ny vahoaka malagasy anio talata 5 Janoary 2024 amin'ny 7 alina eto amin'ny televisiona malagasy sy amin'ny radio pirenena ho fanantanterahany izany fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka malagasy izany sy hoaranao mivantana eto amin'ny televisiona malagasy izany amin'ny 7 izay fanambarana ataon'ny filohan'ny tetezameta izay. Fa atombotsika avy hatrany kosa ny vaovao fanomanana izay fifidianana izay indrindra vita somi sy ny fifanarahanam-piaramiasa eo amin'ny ministry ny serasera sy ny filohan'ny senity momba ny fahafahana mampiasa ny aina amanjery-mpanjakana fa ny radio-pirenena malagasy sy ny TVM zany mba anamorana ny fomba fanentanana ny vahoaka eo amin'ny fikarakarana ny fifidianana orantsika avy hatrany mikasika izay miaraka amin'ny Jocelyn Mitiava eo amin'ny sariny safidy andreo mampiankina. Panamafisina ny fiaramiasa eo amin'ny voamera maleotena mikarakara ny fifidianana na ny senity sy ny ministera serasera mba afaka ampiasa ny radio-pirenena malagasy sy ny televisiona malagasy ahafahana manentana ny vahoaka sy mikarakara ny fifidianana ny avy amin'ny senity. Varavara misokitra ho an'ny senity manerana ny nosy izao fitohizan'ny fiaramiasa izao eo anivon'ny radio-pirenena malagasy. Raha teo filohan'ny senity Atala Beatrice ny nampahafantatra ny fahazahoana ireo fitaovana ho ampiasain'ny senity reto. Mitentina ireo tapitrisa euro no vola efa nampiasaina ny taona 2024 iny ka hodinina Ambatolakambo izao ny vola hoentina ampiasaina amin'ity taona 2024 ity.
marina tety ihany koa niezaka natao momba ny fanavaozana ny visim-pifidianana ary mbola isy ny fiverenana ireo mpanisan'ny mponina avy amin'ny senit eny anivon'ny fokotany tanjona ny atafiditra ny tsirairay ao anatin'ny visim-pifidianana ahafahana maneho ny hevitry ny tsirairay. Fandanin'izay dia efa nanomboka androanainy koa ny fiofanana ny nandrompanao gazety malagasy ahafahany manatanteraka ny fanadihadiana mandritra ny fotoam-pifidianana etsy amin'ny senit no anaovana izany fiofanana izany ary maritra efatrandro ity fiofanana ity. Mbola rantsika amin'ny Joseline Tsiava sy safidany mampiantrona ihany. Fampatsahivina ny andraikitry ny mpanao gazety manoloana ny fotoam-pifidianana ny tena nasongadina ny andro voalohany ity amin'ny fiofanana tandreo lehibe ny famokarana sy ny tomian-datsoratra eo amin'ny asa fanaovan-gazety teto. Nahitana ny avy amin'ny gazety an-tsoratra sy ny avy amin'ny radio ary ny televiziona ireto mpiofana. Misy arak'izany mazava ho azy ny fifanakalozana traikefa eo amin'ny mpanao gazety vahiny sy ny avy eto an-toerana. Koa ireo efa zokina amin'ny asa fanaovan-gazety no ampita ny traikefany amin'ny reto sandriny. Arak'izany dia misy ny fampitomboana ny kolotsaina matianina amin'ny alalan'ny fifanakalozana traikefa izany. Ho fantatra amin'izany ao anatin'ny efatrandro ny fiofanana ny fanampiana akaiky ny mpanao gazety malagasy ataony ireo mpampiofana. Andray anjara efa indrindra eo amin'ny fanazavana sy fanomezana traikefa izany i Loïc Hervoué mampafantatra ny momba ny asa fanaovan-gazety amin'ny ankapobeny. I Jean-Éric Rakotoarso sy professeur Gervais Tahindro dia momba ny lalàna ahafana mampivoatra ny asa fanaovan-gazety. I Gilbert Haimé manampaizana manokana Mauricienne mizara ny traikefa ny momba ny fahitany ny fifidianana tany Mozambika sy Zimbabwe. Tanjona moa ny ahafana manao ny fanadihadiana tsy mitongilana atsiro mba hitsindrovana ny vahoaka ahafantarany ny zava-misy manodidina ny fifidianana. Ahafahany tanterahana homanitra tsy amin'ny hotely Carlton itonosy kosa ny fampiravana ny taona vaovao 2023 azafady teo ny ministera ny ranom-bahiny isy ireo mahasovo vahiny ary ny solotena ny resam-pandara iraisam-pirenena miasa eto Madagasikara. Famokinan'ny Olivier Andrendrolony azy ny sariny safida andreo mampiakina. Au nom du gouvernement national, au nom de Monsieur le Président de la Transition, au nom du peuple malgache, je voudrais lever ce verre. Sammanyo ny fanakaviambe iraisam-pirenena na ny ministra ndrarambahiny malagasy Pierrot Ratsonarivelo fa maika ny ivana amin'ny crise politika eto Madagasikara. Mimbikevitra ny roa tota fa fifidianana ihany lalatokana amin'izany. Fifidianana malalaka ekeny rehetra ary mangarahara ny tokony ho tanterahana eto Madagasikara. Ny antsony mbola nohan'ny firenena avy any ivelany amin'ny Madagasikara hiatrehana izany fifidianana izany lehibe ny diplomasia malagasy rehefa avy nitanisa ny fahitany raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny. Ny fanakaviambe iraisam-pirenena tamin'ny alalan'ny masovoan'ny Maurice monina sy miasa eto Madagasikara tetsy andaniny dia manamafy hatrany mazava-dehibe ny fisian'ny fitoniana. Lafin'ny diplomasia izay ihany seramasana Madagasikara amin'ny ivelany dia mahazo masovoa vaovao nigeriana i Madagasikara Ramatoa Matilda Kawakwashi Simon izay nanatitra ny taratasy manimby azy asa eto amintsika amin'ny ministry raharaham-bahiny Ramatoa Pierrot Ratsonarivelo io maraina io. Manaran'ity ambasador ity fa avy Nigeria sy Madagasikara tao tsara ny miara-miasa amin'ny fitrandrana sultany Nigeria rahatony ny tananarana voalohany amin'ny famokarana ity akora ity aty Afrika. Manankarena amin'ny lafiny kolotsaina ihany koa Nigeria 20 ny foko ao aminy samy manana ny fiteny saigny ny teny anglisy no ifaneraseran'izy ireo. Manavady Ramatoa Matilda Kawakwashi nianatra tao amin'ny American World University sy tao Sorbonne tany France ary tao National Open University tany Nigeria. Ankehitriny izy dia mampiofana sady mpanaramaso ary tompona ndraikitry ny fampiroborobonin-draharaha promoteur en développement des affaires any Nigeria atsy Maputo Mozambique no ipetraka ity masovoa nigeriana vaovao eto Madagasikara ity.
Amin'ny politika tsy miara mitondrozoka ary sarotiny amin'ny fampiarana izany sy ny zasy misy ity vondrona politika ity tsopikambana amin'ny intsony sy ny mpambatra sy ny liaraiky ireo mivotra raha mitondra ny fanazavana tamin'ny gazety mikasika ny fahitany sy ny raharam-pirenena ny zasy notarihana andriamatoa voninahitry Jean Eugène Tapitra rahantsika amin'ny firarajona eo amin'ny sariny Zakira Kotomanga. Novavahan'ny ilay zasy tamin'ny antsipiriany araka ny fahitany azy ny raharaha politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Sy ny ambahamba i voninahitry Jean Eugène filohan'ity vondrona politika ity milaza fa tsy tokony latsaka hovidiana intsony ireo solotelo mirahalahy teo aloha. Ho an'ireo izay efa nilaza izany moa dia ankatoavin'ilay zasy ary ajainy amin'ny safidiny. Nasiana resaka teto ny heviny momba ny filatsako hovidiana na tsy ho an'ny filohan'ny tetezamita amin'izao fotoana izao. Hevitra ny zasy fa tokony ajaina sy tanterahana ny tondrozotso. Noresahany teto ny famotsoran-keloka sy ny fanatanterahana ny fividianana ao anatin'ny fitoniana. No aramitiny nisy ny atitany izay sady mpikambana ao anivon'ilay zasy sy nitondrana fanazavana ny momba ny fanamboarana karapanondro, ny famatsim-bola ary ny fanisambahoaka araky ny asa manandrify ny departemanta iadidiny. Amin'izay politika izay ihany nambarany filohan'ilay zasy voninahitry Jean Eugène ampahibe maso teto ny fanalana ny antoko-tambatra sy ny antoko liaraiky tsy ho mpikambana intsony eo anivon'ilay zasy taorian'ny fivorim-be natao. Isan'ny teboka iray notsindriny teto ny fanamboarana ny lalana any Melaky izay mbola tsy vita amin'izao fotoana izao. Fa maneho ny heviny ihany koa lafimba voafa fa tsy lafimba politika misy ndikany mpiasa-panjakana amin'ilay antsoina hoe fiaramentra ny mpiasa-panjakana malagasy na ny F3M izay mitondra ny fanazavana sy ny heviny momba ny tontolo ny karama ny mpiasa-panjakana eto Madagasikara nitsindrin'ireto mpikambana amin'ny sindika F3M reto ny heviny hatramin'izay momba ny maro-karama tokana no hazavainy ara-teknika mifandraika amin'ny fampidiran'ny olam-panjakana sy ny zava-misy ianan'ny mpiasa-panjakana amin'izao fotoana izao io fitakiny amin'ny maro-karama tokana io nanentana ny firaisankina mba hitovy hevitra amin'izay fomba fijery izay ireto mpitarika sindikaly amin'ny F3M reto isy raha teo izy ireo ny fifampiresahana amin'ny tokony mandraikitra ambony hitombanana ny fanazavana bebe kokoa sy ho fifandresan-davitra. Afanarantsika teto omaly ny faramesako nataon'ny filohan'ny université Antananarivo mikasika ny fitantanana amin'ny ankapobeny amin'izany université Antananarivo izany manomboka izao ary isan'ny resantsika androany mikasika izay ny fananganana ny antsona hoe comité d'éthique eny anivon'ity université Antananarivo ity ka amin'ny alalan'ny fifanankanozan-kevitra amin'ireo fikambanana pedagogique misy no amahana ny fiametrahana ny zava-dehibe mahakasika izay arahantsika miaraka amin'ny firarajona sy André Rajonarvao ny andinindiny vaovao zay. Izahina ny ampitovy ny université eto Antananarivo amin'ireo université aty amin'ny tanin'ny teny frantsay eo amin'ny fitantanana omby sy mangarahara. Fifandiniana miaraka amin'ny ministera ny fijerena aiky kasika amin'ireo vatsy-pianarana ny mpianatra. Efa misy programa zany napetrapetraka amin'izao fotoana kasika amin'ireo fiainana amin'ireo entité samihafa eto amin'ny université Antananarivo izay ezahana hitsofoka ao anatin'ilay comité d'éthique satria io tena isany maika inona mbola ezaka tokony ataontsika eto Madagasikara mba hitovy amin'ireo sandrana any Afrika. Efa tamin'ny taona 2021 ny tompony andraikitra no efa tokony niditra tamin'ny système LMD ny université ary efa vonona tamin'izany ny ministera. Ny karazany texte samihafa izay mipetraka teny amin'ny ministera dia tokony tamin'ny taona lasitsika tefa tao anatin'izany tao hoe tsy maintsy misy fifandraisan-davitra hoe io lalana anaraka izay tsy maintsy izorana nakisaky ny ministera ho an'ny tao-pianarana 2012-2013 ny fidiranao anatin'ny système LMD. Na zany tsy zany dia mila fahamalinana ny tena hidiranao anatin'io LMD io. Hivelatra bebe kokoa amin'ny fiara-miasa any ivelan'ny université Antananarivo eo amin'ny fampianarana toy ny any Allemagne sy ny any Japon izay efa misy tetikasa iarahana sahady.
fa androany kosa no manomboka ny fanadinana izay faninanana idirana ho mpandaran'ny fonja eto Madagasikara. Mbola dingana voalohany aloha ity fanadinana natomboka androany ity izay aritra 3 andro fa mbola hiditra amin'ny fitsapana faharoa izay atao any Thomas Malintsony Maserveo mitatitra ny vaovao ny fariny Cédric Zafindrakoto. Tarandrafity no anadinana mandritra ny 3 andro retim-pisaninana ho mpandraran'ny fonja 4,000 latsaka kely manerana ny misy amin'izao fitsapana tapany voalohany izao. Antolasina ny fitsapana faharoa iatehana ny adina ara-panatanjahantena sy ara-moraly. Tsy mizareny ny toe-tsena satria misy test atao zany afantarana hoe tantakanao ny toe-tsena ty satria mila toe-tsena takina ihany koa izany tantana zany ohatra fotsiny zao ny fitanana vafonja tsy maintsy mila mahazatra izany ny tadiavaka mila sanatry zany saotrany ohatra ilaina kina mifantana zany vafonja zany rehefa any amin'ny fitanana zay mbola misy ihany mihitsy misy ny fifanadina zay polisy rehetra misy ny karazatra votsy matratra moyenne antoetra ny comportement sy rahalanana misy amin'izany. Mahery ny remetatra sy 20 ny halava eo amin'ny vehivavy ary takina kosa 2 metatra sy 20 eo amin'ny lehilahy. Misy koa ny fizaham-pahasalamana. Taona ray fifanana ho an'ny mpiambina fonja, roa taona kosa ho an'ny encadreur, greffier comptable ary contrôleur. Eo amin'ny vaovao mahakasika ny voalohany ranomasimbe indiana amin'ny fametrahana ny Madagasikara ho sokotry ny ranomasimbe indiana izay efitra novoizina nandritra ny fivoriana iraisan'ireo nosy teto amin'ny ranomasimbe indiana mafy ny aratrakarena totatsy la réunion ny volana novambra teo dia niarany kondoa teto Antananarivo androany tontolo andro nisy olotenan'ireo nosy dimy ato amin'ny voamerany ranomasimbe indiana ny tanjona dia nametrahana dedikasa izay ahafahana mamokatra sakafo ampy ho an'ny Madagasikara ary ahafahany Madagasikara indrindraindrindra ihany koa mamatsy ireo nosy hafa eto ranomasimbe indiana manodidina atsika mandindiny izay mainty ny fianaratra Andriamaroina eo amin'ny sariny Sylvain Andriatahina. Tao tsara ny ahatonga ny Madagasikara ho sokotry ny ranomasina indiana eo amin'ny famokarana ara-tsakafo sy njanona manokana ao anatin'izany ny vary, ny katsaka, ny voamaina ary ny tongolo. Faritra telo eto amintsika ny voakasika izay Sofia, Vakinakaratra ary Menabe. Manomboka ny taona 2014 ny tetikasa eny fa na dia mbola eo am-pandiniana ny famatsiana ilaina azy ny anivo ny fainera ny ranomasina indiana. Madagasikara ny manan-karena, manana mpanitsana azoto ka afaka mamokatra tsara. Afatsika mampiakatra ny fahamanokatra mamokatra eto Madagasikara ary indrindra tsara ny fenitra sy ny kalitao ara-tobaka mba ahafahantsika miantoka tolona ara-tsakafo ary mamokaritra ary indrindra fioa ambavantsika. Mena tombony manokana araka izany ireo tantsaha. Ireo tsara ao anatin'ireo izany ny fanamafisana asa fanjakana eo siratra ny sy sisy mba andraisa ny tantsara rehetra fahatsy mba ahafahany zay Ho afaka nondrana vokatra ampy tsara kalitao izay tratra amin'ireo nosy manodidina izany Madagasikara ao anatin'ny tetikasa mandritra ny 7 taona. Efa misy moa ny fotoana voafaritra isan'ny fivoriana iraisan'ireo tonosy amin'ny ranomasimbe indiana ireto izay karakarain'ny voamerany ranomasimbe indiana izay nokasaina atao amin'ny volana febroary io any Mahajanga araka mitapaka tratsin'ny silamena tamin'ny volana novambra 2010 io. Avy misy fandraisana amin'ny resaka sakafo ihany sy ny fahasalaman'ny atovava nampafantarina androany tetsin'ny ministeran'ny fahasalamana Amboida sy ny vaovao izay mitantana indray ny lavitry ny dokotera mpitsabo nify sy ny atovava eto Madagasikara fanafantarana rahantsika amin'ny Olivier Andriambolinaja. Fivolisan-jato ny olona metra ny 5 taona ny tratrony aretinify sy ny atovava eto amintsika raha eny polisan-jato n'ireo zaza latsaky ny 9 taona ny voan'izany.
tafajora arak'izany no lafitra vaovaon'ny dokotera mpitsabo-nify sy ny ativava na ny OMS ordre national des odontaux stomalogiste andraikitra miandry azy ireo ny ampafantatra amin'ny rehetra ny tena asan'ny dokotera mpitsabo-nify sy ativava fanamafisana ny firaisan-kina ary fanorotana ny asy ny asan'izy ireo. Manoloana ireo mpitsabo-ny orona tsy ara-dalàna kosa dia manakambara ny filoha vaovao. Ny fepetra resinay moa zany dia mpanatsolo izy dia miakatra ny atao hoe commission juridique izy aminay dia eo zay manapa-kevitra hoe na izy tsy tereny izy andova fa tsy andoha ny cotisation izy dia ampy izy amin'ny asany. dia ny fepitona moa zany dia miankina amin'ny délibération ny commission ny fiantonana izy amin'ny asany. Ny zava-doza mantsy no tsy andoza ny foana raha ohatra naolana izy amin'ny asany zay ny teneniko teo tsy afaka miambo azy zany ny lavitra na tsy mahambo azy anatin'ny lavitra. Tendratsirivo ankehitriny isan'ny mpitsabo-nify sy ativava matianina manerana ny nosy ary voalaza teto ihany koa fa ny fahatratsinanana ny tena ahitana betsaka ity trangana aretina ity. Marana ny fotoana ny vaovantsasika nyty alina ity sy ny resaka disy no hamaranantsika ny fotoana mandrotra ny dimy ny lamako events misy ny atrikasany karakarany mba izay ity izay izay natao hoan'ny rehetra atitsy amin'ny CVM Analakely ny Cyprien Nitamiroson-Andriamanana eo amin'ny sariny Jean Baptiste Rejanarfo. Takon'ny vahiny izay efa voarany maro amin'izao fotoana izao ny dia nentin-drazana malagasy. Mamery maso ny kolontsaina malagasy anefa ny fifehezana izany dia malagasy izany. Fandeha avy any amin'ny faritra Anosy izao hitantsika izao. Loha, soroka, tongotra ihany no miasa. Zay zany sy resaky dansy zany sy mampandihy fitongenana dia le fitafy koa zany zay manao fitafy naturel ary ny trano dia faharoa manaraka indray raha koa zany manao spectacle sy manosy hira. Misy ny atrikasa arondi teto misy CVM Analakely ananjatana ny dia maha-malagasy. Ny atelier de danse arrondi zany raha ny tena marina entinay ampahafantarana indray fa hoe mbola tsy maty ny resaka dinety-paharazana zay voalohany indrindra dia hoe ihany koa hoe manana ny mahizy azy ny kolontsaina malagasy dia ny zanay napitaona atao anatin'ity atrikasa ity zany hoe afaka mifangaro amin'ny dia maro samihafa ihany koa ny dinety-paharazana fialamboly fitezam-batana ary fitezana saina ihany koa ny dia fa mendrika raha asondatra ny fomba malagasy. Indramava amin'ny vaovany ivelany aloha misy ranontsika amin'ity alina ity any Malisy dia misy ny valibotana nataon'ny ireo silamo mahery fihetsika nitaorianan'ny fiatombon'ny daroka bomba sy famafina nataon'ny tafika frantsay miaraka amin'ny tafika malianina tamina tompam-pamaran'izy ireo andanin'izay nefa dia efa maro ihany koa ireo silamo mahery fihetsika ireo no miala ny tanànan'ny Tombouctou sy Gao any avaratry Mali sy ny frantsay izay nazo ny fanaonda ny firenena mikambana sy ny vondrona Europeana amin'izao fanatrihana ataony any avaratry Mali izao eo amin'ny fanatanjahantena isan'ny vaovao-lehibe sy mahatamandrony ihany koa ny fanekeny Lance Armstrong ilay mpiasakasaka ny bisikilety amerikana nahazo impito mifanesy ny fiodinana amin'ny Frantsa bisikilety izay misy naiky tao anatin'ny fandarana iray izay misy natao fa nampiasa fanafody mampatanjaka izy tamin'ireo fihazakazaka nataony ireo ny gazety amerikana ny USA Today no misy namoaka an'izany androany. Tapitra ny voatsika amin'ity alina ity azadino rehefa avy eo amin'ny 7 ora alina ny fanambarana izay ataon'ny filohan'ny tetezanita amin'ny vahoaka malagasy araky ny fa nampanatana ny filoha andro nirina ranjoelony dia ny vahoaka malagasy ny voninahitra voalohany ka izarany sy ny fanapa-kevitra noraisy mikasika ny fifidianany filohan'ny publika izay atao amin'ny valony 13 izao izany dia anafanambarana ho an'ny vahoaka malagasy ny filoha ranjoelona rehefa avy eo amin'ny 7 ora alina eto ny televiziona malagasy sy amin'ny radio-pirenena ho fanatanterahana izay fa fanatenana nataony izay mametraka amin'ny manam-pianary tokolasy tokolasy.